soa amin'ny fampafavahana isika riavana anio alahady 7 febroary 2024 fotoana zay natokany fiangonana ho fanateram-bokatra ny fikambanam-piry azafindrahony sisa ho amintsika rehetra zay madadal'Andriamanitra ry sady voantso no marina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy tompontsika. Andeha deran tompontsika amin'ny salamo fa 7 amin'ny 30 amin'ny 100 ny andeny voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Ny salamo fa 7 amin'ny 30 amin'ny 100 ny andeny voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy. Jehova o, efa nandinika ianao ka mahalala. Ianao ny mahalala ny fipetrako sy ny fitsangako sady mahafantatra ny hevitro ely lavitra eny. Voadiniko ny toetro ka mandeha aho namandry ary fantatro tsara ny aleko rehetra fa endro tsy misy teny tsy fantatra eo amin'ny lelako Jehova o, manodidina eo voko sy eo anatrehako ianao ary apetrako ao amiko ny tananao. Fahalalana mahagaga loatra zany, eny avy loatra ka tsy tratro. Amen. Ry Tompo rainay any an-danitro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao. Misotranao zay noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao ka nahatratro zao andro anio izao. Afahanay mitera sy misaotra ary makasitraka anao noho ny famindram-ponao zao ny tantananao sy ny fimbinanao ny fiainanay tsirairay avy. Mahatsiaro nefa izay Tompo fa tsy tanteraka teo anatrianao. Teo ny fahotana zay vitanay ary tao ihany koa ny heloka zay efa nataonay. Koa angatana aminao ny famindram-ponao Tompo mba hanadio anay ho afaka amin'ny fahotanay sy ny helokay rehetra. Fa raha miaiky ny fahotanay izahay dia mahatoky sy marina ianao ka mamela ny helokay ary manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Dia raisinay amin'ny finoana Tompo ny famelan-keloka omenao zay rehetra mibebaka marina tokoa voavela ny helokareo ny anarany masina. Dia angatakadrina finanao masina zay mba asa aminay hanavozana isan'andro san'andro ny fanompona anao Jesosy. Amin'ny anaranao
oentina maniry sy mangataka izany. Amen. zao sika riavana dia tonga eo amin'ny fotoana ny 10 minitra ny sekoly alahady ao anatin'ny hira 780 iny dia mitsangana avokoa ny mpianatra rehetra sekoly alahady sy mpampianatra sy mpikambana rehetra ny ankizy rehetra ary ny tanora rehetra. Sampana sekoly alahady amin'izao 10 minitra natokana ho an'ny sekoly alahady izao. Mibanjina aloha hevitra vaovao ny fiangonana amin'ity volana febroary ity dia ny hoe mampiorina ny mino ny tenin'Andriamanitra. Mba haferitsika hoe izany teny izany mino ny tenin'Andriamanitra. Isika kory hafana dia isandreo mino ka andeha ary hosokafantsika ny baiboly ao amin'ny Jaona 9:7 tapany 2. Jaona 9:7 tapany 2. Rehefa hita izany dia hovatsika amin'ny anaran'ny Tompo. Tompo, hankany amin'iza moa izahay? Ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Izany teny izany ry havana no ho ataontsika tsy anjery amin'ity volana ity ka andeha ho arahantsika fihetsika ilay izy. Ataoko aloha dia avy eo iarahantsika manao. Vavaka moa ilay izy dia tsara izany arahantsika fihetsika. Amin'ny anaran'ny Tompo. Tompo, hankany amin'iza moa izahay? Ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia ho voninahitr'Andriamanitra dia mba iarahantsika mamerina ilay fihetsika sy ilay vavaka dia ataontsika mafy koa. Amin'ny anaran'ny Tompo. Tompo, hankany amin'iza moa izahay? Ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia misaotra antsika ary ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Hivavaka ary isika. Tompo, misaotra anao izahay satria afaka nandray ny teninao teto anio. Ho aiza tokoa moa izahay fa tsy ho ao aminao ilay manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay? Ko raha vakiana sy hotoriana eto ny teninao dia aoka ny fanahy masinao hiasa amin'ireo mpanomponao ireo mba ampitoetra izany teny izany koa ao am-ponay rehetra izay miaina. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany izany. Amin'ny anaranao Jesosy no hanaovana izany vavaka izany. Amen. Amaky sy hain'ny soratra masina isika arak'izay hita ao amin'ny fanekem-pihavanana taloha. Genesis 5:5 andiny voalohany ka hatramin'ny 9. Genesis 5:5 andiny voalohany ka hatramin'ny 9. Rehefa izay dia tohizana ao amin'ny fanekem-pihavanana vaovao araka ny filazantsara nosoratan'ny Lioka. Lioka 5:5 andiny voalohany ka hatramin'ny 11. Lioka 5:5 andiny voalohany ka hatramin'ny 11.
ary faranana ao amin'ny epistily ho an'ny romanina toko faefatra andininy 17 ka hatramin'ny 520. romanina toko faefatra andininy 17 ka hatramin'ny 520. rehefa samy nahita itsika miteny rera dia vakina amin'ny anaran'ny tompo. Rehefa afaka izany dia tonga tamin'ny Abrahama ny tenin'i Jehova tamin'ny fahitana ka nanao hoe aza matahotra ry Abrahama, izao no ampinganao sy valym-pity lehibe indrindra ho anao. Ary hoy Abrahama, Jehova Tompo, inona no omenao ahy? Fa izao mandroso fahanterana nefa tsy manan-janaka, ary ny ho tompony ahy dia ilay Eliezera avy any Damaskosy. Ary hoy koa Abrahama, indro izao tsy nomenao fara andimby ahy, ka indro ny anankiray amin'ny ato an-tranoko no andova ahy. Ary indro ny tenin'i Jehova tonga taminy hoe tsy andovanao izany, fa izay aterakao dia izy no andovanao. Dia nitondra azy nivoaka teo ivelan'ilay izy ka nanao hoe jereo ange ny lanitra ka iso ny kintana raha mahisa azy ianao. Dia hoy izy taminy, ho tahaka izany ny taranakao. Ary nino an Jehova izy ka dia nisainy ho fahamarinany izany. Ary raha nifanizina tamin'ny vahoaka mba hiain'ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny farihin'i Genesareta Jesoa. Ary nahita sambo kely roa nijanona teo an-tsisin'ny farihy izy, fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratony. Ary niditra teo amin'ny sambo kely ny anankiray izay an'i Simona izy, dia nangataka taminy hiataka kely amin'ny tany. Dia nipetraka teo an-tsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra ny teny Jesoa dia hoy izy tamin'i Simona, mandrosoa amin'ny lalina dia alatsao ny aratonao, ahazonao hazandrano. Fa Simona namaly ka nanao hoe, Tompoko, mandritra ny alina no efa nikelezanay aina, nefa tsy nahazo na inona na inona, kanefa noho ny teninao dia alatsako ihany ny arato. Ary rehefa nataony izany dia nahazo hazandrano be dia be izy, ka efa nisitritra ny aratony. Ary izy nanatsika ny namany izay teo amin'ny sambo kely hafa mba ho avy anampy azy, dia avy reny. Ary nifenoiny ny sambo kely roa ka efa saiky ny lentika. Ary rehefa hitan'ny Simona Petera izany dia nankoaka tamin'ny tongotry Jesoa izy ka nanao hoe, Tompoko, miala amiko fa olomeloko aho. Fa talanjona izy sy izay rehetra teo aminy no ny habeny hazandrano izay azony. Ary toy izany koa Jakoba sy Jona zanak'i Jebedio izay niombondra raha tamin'ny Simona. Dia hoy Jesoa tamin'ny Simona, aza matahotra hatramin'izao ankehitriny izao dia olona no azonao. Ary rehefa nampiantsona ny sambo keliny teo an-tanety izy dia nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka ny Jesoa. Fa tsy lalàna fa fahamarinana amin'ny finoana no nahazony Abrahama sy ny taranany teny fikasana ho mpandova izao tontolo izao. Fa raha izay amin'ny lalàna no mpandova dia efa foana ny finoana ary efa tsy nitsinona ny teny fikasana. Fa ny lalàna mahatonga fahatezerana, fa raha tsy misy lalàna dia tsy misy fandikan-dalàna. Koa finoana no andovana mba ho araka ny fahasoavana, ahatoy ny teny fikasana ho amin'ny taranaka rehetra, tsy ho an'izay amin'ny lalàna ihany fa ho an'izay amin'ny finoana ny Abrahama koa. Dia ilay razantsika rehetra araka ny voasoratra hoe, nataoko rain'ny firenena maro ianao teo anatrehan'izay ninono, dia Andriamanitra izay mamelona ny maty sy ny antso
ny tsy misy toy ny misy, ary na dia efa nisy na dia efa tsy nisy nanantenana azy dia nanantena ihany izy ka nino mba ho rain'ny firenena maro araka ny voalaza hoe ho tahaka izany ny taranakao. Ary satria tsy mba nalemy finoana izy dia nihevitra ny tenany izay efa ohatry ny maty fa efa tokony ho zato taona izy sy ny fahafatesan'ny kibony sara, ary tsy nihanana ny amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampahirezin'ny finoana ka nanome voninahitra an'Andriamanitra ary natoky indrindra fa izay nolazainy dia hainy atao tokoa, dia nasainy ny sainy ho fahamarinana izany. Nefa tsy ho azy ihany no nanoratana fa ny saina ho azy izany fa ho antsika izay hanisana izany koa, dia isika izay nino ilay nanangana an' Jesosy tompontsika tamin'ny maty, izay natolono ny fahadisoantsika ka natsangany indray ho fahamarinana antsika. Amen. Ray masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ary isangana isika hivavaka. Amen.
Hoan'izay rehetra malalan'Andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo hatrany anery havana ny fahasoavana momba ampiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Raisy Jesosy Kristy Tompo ary ny fanahy masina ho aminao ny fiadanana. Ao anatin'ny fanitsahana volana vaovao tsika ary havana ary araka izany dia mibanjina aloha hevitra vaovao eo amin'ny sahany FJKM manao hoe ndeha ara ireto na ny fiangonana aloha mampiorina ny mino ny tenin'Andriamanitra. Mampiorina ny mino tena loha hevitra izay natao iombonan'ny kristianina maneho ny sahany FJKM ao anatin'izao volana febroary itsahantsika izao. Kanefa ny soratra masina ry havana manakambara amintsika ny amin'izay hevim-panahy izay avoaka n'izany soratra masina izany dia ny Genesis na fiandohana ny andininy toko fa 5:10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Izay no angalantsika hafatra avy amin'ity tenin'Andriamanitra amin'ity an'ity ry havana. Dia manasa anareo aho hoe mba hamerina satria rehefa nodiniana, rehefa nofakafakaina ity perikopa ity dia hita hevitra mipoitra ao ny voalohany dia hoe ary io mitahotra ao fa Andriamanitra tsy to manao izay mahasoa. Manao ana tsara hoe fiangonana? Ary io mitahotra ao fa Andriamanitra tsy to manao izay mahasoa. Ny faharoa ihany koa dia zao ny finoana ampanjakao dia ho marina ianao. Inona hoe faharoa? Ny finoana ampanjakao dia ho marina ianao. Raha jerentsika izay hevitra voalohany izay ny amin'ny hoe ary io mitahotra ao fa Andriamanitra tsy to manao izay mahasoa dia hitantsika eto amin'ity perikopa ty mazava tsara zany. Ary raha mijery ny perikopa eo alohantsika dia mahita fa avy nanavitra ny Lota i Abrahama izay zanadralahany moa Lota izay niafaka niady vao avy niady tamin'ny Kedor io amin'ny andininy toko voalohany io ambony io Kedor Laomer. Vao avy niady i Abrahama avy nanafaka ary dia rehefa tonga tany an-trano izy dia hitantsika eto fa tonga tamin'ny Jehova tamin'ny alalan'ny fahitana izay nanao hoe andeha vakintsika ny baiboly aza matahotra ry Abrahama izao no ampinganao sy valipiti lehibe indrindra ho anao. Aza matahotra inona moa no tokony tsy ho ahsika ao anatin'izany hoe aza matahotra izany. Ny tahotra hoy izy ny ty mpandinika anankiray dia tahaka ny aretina mahazo ny olona ka rehefa tratra ny tahotra ny olona dia mangovotra ary misy ary mety ho faty misy torana mihitsy ao anatin'izany tahotra izany ka ambaran'ilay mpandinika anankiray fa aretina izany tahotra izany arety mandringana. I Abrahama nefa eto noho ny zavatra nisy teo amin'ny fiainany ary ho hitantsika eo ambany izany fa anisan'ny nampitahotra ny Abrahama ny amin'ny hoe ho very ny fananana noho ny tsy fananan-janaka. Satria fantatritsika fa efa lehilahy lehibe mbola tsy niteraka ary saravadiny koa dia torak'izay efa nitsahatra ny amin'izany hoe fiterahana izany. Dia torakovitra Abrahama raha ho faty iza ny zanaka andova. Raha ho faty tsy maintsy ho lasa ny fahavalo ny fananana rehetra. Fa i Abrahama ry havana dia tena lehilahy nanan-karena ary nanana ny naizy azy. Ary dia raha araka ny mpandinika ihany koa moa dia tahaka ny mpanjaka kely mihitsy tany amin'izay nalehany mihitsy Abrahama noho izany arenana izany. Ary ny arena dia midika fantatritsika fa fanambinan'Andriamanitra raha ny testamenta taloha ny resahana dia mariky ny fanambinan'Andriamanitra. Ka ity lehilahy lehibe izay atao hoe nambinan'Andriamanitra ity dia mbola nanana tahotra ihany izy na dia tao anatin'izany arena zany aza. Satria raha ho faty tokoa izy dia tsy tonga amin'ilay fitenenana hoe hitondra ny anarany ray satria tsy manana taranaka, tsy isy tsony ny amelo maso ny taranaka any ariana any ary niezaka rehetra hatramin'izay dia very anjavony fotsiny zany. Dia mariky ny hoe faharesena lehibe zany amin'ny Abrahama indrindra fa ho an'ny olona izay maniry nefa tsy mahazo zanaka. Ny zavatra mampalahelo rehefa niavana amin'izao fotoana izao ary rehefa hatramin'izay ny olona manan-janaka manary ny zanany fa ny olona tsy manan-janaka mitady pitaiza, mitady zaza ho tezaina. Ary eto dia voatoy ny Abrahama mihitsy moa ny amin'ny Eliezera izay avy any Damaskosy
izay atao hoe taizany abrahama, tsy zanaky abrahama fa taizany abrahama. Anisan'ny nampanahany abrahama koa ny hoe aiza zavy dia tsy manan-janaka fa aiza dia olona taiza, olona mpanompo no andova ny fananana rehetra. Dia mazava ny tenin'ny Jehova eto ry havana, mazava ny tenin'ny Jehova, aza matahotra, izao no ampinganao, izao ny valosoa lehibe ho anao. Ary izay no mahatonga antsika miteny hoe Andriamanitra tsy toa manao izay mahasoa anao. Fa ao anatin'izany tsy mampahery fotsiny ihany izy amin'ny fitenenana hoe aza matahotra, fa mandray an-tsehatra miady amin'ny fahavalo. Ny ampinga moa indraindray tsy takatry ny tanora sy ny ankiziny amin'ny hoe inona izany ampinga izany, indraindray ny olona sabatra lefina, fa fantatritsika fa fiarovana zany. Fantatritsika amin'ny hoe bouclier moa, fiarovana raha misy ny zana-tsipika alefa amin'ny fahavalo, raha misy ny sabatra zay fiadiana alefa amin'ny fahavalo, dia eo ny ampinga hiaro ny olona, hiaro ny miaramila, hiaro ny vahoaka an'Andriamanitra. Ka eto dia Andriamanitra mihitsy no manambara ny tena no ampinga eo amin'ny fatahorana, eo an'izay aia anana ny mpanompony. Izany hoe raha mamely zany ny fahavalo dia Andriamanitra no mitsenana izany voalohany. Ianao ao ambadika ao milamina tsara, mandeha ny sabatra, mandeha ny lefina, ianao tsy manana eritreritra fa Andriamanitra no manao ny asa. Ary tsy vitan'izay fa ny tena mahagaga ary dia zao, Andriamanitra efa sasatra miaro anao izy indray no mbola manome karama ho anao rehefa avy eo. Ary zany no hevitry ny hoe valim-pity, izao ny valim-pity lehibe ho anao. Zany hoe raha amintsika olombelona moa dia tahaka ny hoe voroa zany, satria fiarovana izy ny amin'ny tafika, kanefa izy indray avy eo no manome valim-pity, izy indray no manome karama. Tahaka ny hoe mandeha miasa ianao, miaro anao ny assurance any ampiasana, manome karama anao le olona niaro anao indray avy eo. Zany hoe ianao zany rehefa makany amin'ny assurance, tsy ianao indray kory ny andeha andivola amin'ny assurance zany raha ao amin'Andriamanitra, fa Andriamanitra mihitsy indray no manome valosoa anao. Aiza ny mbola hita ohatr' izany tsika? Ka dia zao, tokony hampiorina ny fiangonana izany tenin'Andriamanitra izany, ary tokony ho tsaroantsika fa tsy tokony hatahotra zany ny fiangonana raha anatin'izao vanim-potoana izao. Tsy tokony hatahotra zany ny fiangonana eo amin'ny aia-piainana izay mety mampiahy azy. Samy manana ny mampiahy anazy tsika, samy manana ny mampatahotra azy, fa izany ho entintsika manatona an'Andriamanitra. Ny faharoa ry havana dia zao, ny finoana ao am-panjakao dia ho marina ianao. Dia ny vakintsika ny andininy fahaeniny, ary nino an Jehova izy ka dia nisaina ho fahamarinana izany. I Abrahama ilay efa feno tahotra sy aia teo, nampaherezin'Andriamanitra ao anatin'ny fahitana nefa izany. Fafantatritsika hoe noho ny amin'ny tsy fananan-janaka anisan'ny nampahayan'Andriamanitra, noho ny amin'ny metraketraky ny ataon'ny fahavalo anisan'ny nampiahany Abrahama. Ary dia azo heverina ry havana fa na dia zaza ray ary nomen'Andriamanitra ny Abrahama, inoko marimarina tokoa fa tena nankasitrahana ny Abrahama zany. Tsara ny manana no ny tsy manana na dia ray aza, kanefa niotra lavitra noho izay nieritreretin'ny Abrahama nataon'Andriamanitra, mihoatra lavitra, satria dia tahaka nisan-kintana rehefa noentina teo avoaka n'ilay Abrahama, tahaka ndreo ikintana hitan'ny masonao ireo ny taranakao. Ianao izay mieritreritra ny tenanao ho momba, ianao izay mieritreritra ny tenanao tsy manana ho avy tsony, dia manao mihoatra lavitra noho izany Andriamanitra. Ary zany dia teny mamelombelona ho antsika izany, teny mamelombelona ho antsika izany ry havana. Kanefa dia hita eto fa tsy ho tanteraka izany raha tsy ao amintsika ny finoana, tsy ho tanteraka izany raha tsy mino izay ambaran'Andriamanitra isika amintsika isika. Ary izay no nampiavaka ny Abrahama hoe tsy misalasala, na dia atao hoe tao anatin'ny fahitana ary tsy misalasala, fa nahafantatra avy hatrany hoe ain'Andriamanitra izany zavatra izany. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hainy Jehova va? Moa misy zava-mahagaga izay tsy hainy Jehova va ry havana? Fa zao, manahoana ny finoanao raha ampitaina amin'ny finoan'ny Abrahama izay antsointsika hoe rain'ny mino? Manahoana ny finoantsika izay atao hoe zanaky Abrahama amin'ny finoana zany?
fa mila mamerina fisainana isika, mila mamerina ny antso ao anatisika isika mba hafantarantsika hoe raha izany no nataony Abrahama, manahoana no ataoko. Dia izao ry havana, tsy misy tokony hampiahy antsika amin'izany fa tahaka ny nataony ireo apôstôly. Rehefa natsiaro kely finoana izy dia nanatona an' Jesosy ka nanao hoe Tompo, ampitombo ny finoanay. Izay no andrasana amintsika raha miresaka finoana isika, manatona isika manatona an'Andriamanitra, Tompo ampitombo ty finoako ty fa dia tena tsy afaka manao ninina mihitsy amin'ity raha mbola ty foana no tokony mandeha manao ny asanao Andriamanitra. Ary zany no tokony tsaroantsika fa hanamarinana antsika eo amin'izao fiainam-bavaka izay iainantsika izao. Ka na hipopopo aiza zany tsika, na hipopopo aiza anatanteraka ny asan'Andriamanitra, dia takin'Andriamanitra voalohany amintsika ny hoe aiza ny finoanao, aiza ny finoanao, pied d'entrée io, ary famantarana anao fa tena izy ianao fa tsy mpisandoka. Dia ary havana ho raisitsika izany tenin'Andriamanitra izany, raha ho averina zany dia hoe ny tokony iainantsika voalohany dia zao, ary io ny tahotrao fa Andriamanitra tsy toa manao izay mahasoa. Ny faharoa dia ahoana? Ny finoana mpanjakao dia ho marina ianao. Ny finoana mpanjakao dia ho marina ianao fa nao marinina amin'ny finoana isika ry havana, fa tsy amin'ny lalàna na amin'ny zavatra hafa. Dia hitsangana ny fiangonana hivavaka. Hivavaka isika. Andriamanitra lehibe fitiavanao, misaotra anao mandrakariva izay noho ny amin'ny teny izay omenao anay, teny mamelombelona ny aty fanahy, ary dia teny mampitombo ny finoanay izay misy fotoana dia latsaka tokoa Tompo. Manao ny asanao ihany izahay, manaiky ho iraka ao ihany izahay, kanefa indraindray tokoa dia raha jerena ny ao anatinay dia pokaty maina, tsy manam-pinoana izahay. Ankehitriny ary dia tahaka ny Abrahama, tahaka ny finoana nananany Abrahama izay rain'ny maro, izay rain'ny mino, dia ampitomboy tahaka izany koa ny finoanay Tompo. Azonay manana fanantenana fa ianao Andriamanitra manana hevitra hiverana anay mandrakariva, ary dia mijery anay araka ny habeny indra fonao. Ankehitriny ary dia aza vela hanana tahotra na fisalasalana maro samihafa izahay amin'izao fiainan-tsarotra izao. Mety eo no hianjadin'ny aretina, mety eo ihany koa nefa efa ao anatin'ny fahorinan'ny fianakaviana. Mino sy mananteny izay Tompo, fa ampitraky ianao, ampahery ianao, ary hanome anay fiainam-baovao amin'ny Jesosy Kristy ilay zanakao, ilay efa nomenao anay ka mampitombo ny finoana ianao Andriamanitra. Ankehitriny dia tsaroany ambavaka ity firenena malalana ity, izay atao hoe ao anatin'ny fahasahiranana noho ny amin'ny tsy fahendrena, mety eo amin'ny mpitondra, mety eo amin'ny vahoaka. Kanefa ianao Tompo, ilay Andriamanitra mijery ny olona rehetra, ilay Andriamanitra te hitondra ny olona rehetra amin'ny fiadanana sy ny fahasambarana. Mino sy mananteny izay fa hainao no mamany ny olana eto amin'ity firenena ity, ary dia atsapa tena ny tsirairay ho tompona andraikitra ny amin'ny fahavoazana izany firenena izany ankehitriny. Mivavaka izahay ho an'ny foibe FJKM izay mikasa mandrakariva ny ampitombo ny isan'ny vahoakanao ao anatin'ny fiangonana, izay mikatsaka mandrakariva ny hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Tonohy ny ambavaka ankehitriny ny izaikabe izay ho tanterahan'ny ampiandraikitra foibe sy ireo ambaratonga maro samihafa ao aminy. Mino sy manantena izay Tompo, fa ianao no efa mandamina antsakany sy andavany izany programma nasan'ny fiangonana izany, ary dia ho tontosa sy lavirary izay rehetra kasainay, satria izay rehetra ataonay ety ambonin'ny tany, vahainay ety ambonin'ny tany dia ho vahana ny an-danitra, ary mino izany teny izany izahay. Eo ihany koa ny asan'ny fiangonana izay nametrahanao anay dia eto amin'ny FJKM Nosy-Patrana. Maro Tompo ny adidy aman'andraikitra sy sahan'ny tsirairay avy, mitomboka any amin'ny mpanomponao, ny mpitandra ny mianakavy, ny dekona sy ny olona, ny mpandray fanasan'ny Tompo, ny vita batisa sy izay rehetra mino anao tonga eto amin'ity
toerana masina ity. Ianao tompo ampahery azy ireny mandrakariva ka hanao zava-dehibe, ny asanao Andriamanitra amin'ny finoana fa tsy amin'ny firiarehana. Maro ny zavatra tiana aingatahana kanefa dia mino somanatena zay, fa fantatrao ny mahasoa ny tsirairay avy kanefa tompo eno ny ataka amin'ny alalan'ny vavaka mangina izay ataon'ny isam-batan'olona. Mahalala ny mahasoa anay ianao tompo, ary dia tanterao araka ny be anindra fonao anay izany. Fa ankehitriny dia ampiarahanay izany vavaka izany amin'ny nampianaran'i Jesosy Kristy manao hoe rainay izay ny tanatra masina ny anaranao, toinay ny fanjakanao, ataonay isanao, dia anatahaka ny tanatra. Dia riavana saijoro anambara ny finoantsika an'Andriamanitra isika araka ny fanaikeam-pinoana apôstôlika manao hoe mino an'Andriamanitra rehetra tsy tomponao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino Jesosy Kristy zanan'ilay tokony atombotsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virginie, nijaly raha nanapaka amin'ny Ponto Pilato, nombona tamin'ny azy fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa. Avy any veny tsara ny velona sy ny maty. Eny ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Ampitombona amintsika marikariva riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Toy no raharahan'ny fiangonana misy antsika riavana avy amin'ny fiangonan'ny Jesosy Kristy eto Madagasikara, departementan'ny fiangonana. Raka ny efa natao tamin'ny taon-dasa dia anatanteraka famelabelan-kevitra sy fampianarana momba ny fitiavana sy ny fiainam-pianakaviana mandritra ny herinandro isika FJKM ho fampirisiana ny olona hahay hanaja ny fitiavana sy iaina araka ny sitrapon'Andriamanitra eo anivon'ny tokantranony. Herinandron'ny votopité faharoa izany no anarana omena ny fotoana natanterahana izany. Koa manasa ny kristianina rehetra hanatrika izany, na ny mpivady, na ny tokantena, na ny mpitovo. Ny fandaram-potoana dia ny 9 ka hatramin'ny 14 ny volana febroary ho avy izao, amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora antoandro. Ny toerana ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma, ny 9 zany ka hatramin'ny 12 ny volana febroary, teo amin'ny FJKM katedraly Analakely. Ny sabotsy 13 febroary amin'ny FJKM Tranovato Ambatonakanga, ary ny alahady 14 volana febroary amin'ny FJKM Andrainarivo fahasoavana. Ahita soa sy azo fahasoavana izay ho avy amin'izany herinandro ny
vodipiti faharoa izany koa tongava avokoa isika rehetra ny tonian'ny departementany fiangonana. Sodabatany Antananarivo andrefana sampana fifoazana tombaovao ho tanterahana ny alakamisy 12 ny volana febroary avy izao amin'ny FCKM isotry fitiavana ny tombaovao ny sampana fifoazana eto amin'ny sodabatany Antananarivo andrefana koa antsona ny tandrina ny mpiandry sy ny mpiomana ary ny zanaky ny fifoazana rehetra ho tonga amin'izany. Ny fanompoavavahana dia hanomboka amin'ny 7 sasany maraina. Université FCKM Ravelzone. Mbola misy ny fandraisana mpianatra amin'ny lalam-piofanana BTP informatique, mine et environnement, agro ary ny lettre anglaise ka izay misoratra anarana manomboka ny voalohany ka hatramin'ny 5 volana febroary avy izao fa lasa moa zany dia nahazo fihenam-bidy 100 amin'ny fisoratana anarana. Marihana ihany koa fa efa misokatra ny master gestion informatique, ny communication multimédia sy école doctorale eto anivon'ny université. Ny fananana mpampianatra zadrara sy ampitraikefa toeram-pianarana manaraka ny finitra ary indrindra ny fahazona ny fankatoavana ara-panjakana ny diplôma izay avoakan'ny université FCKM Ravelzone, ny fitaizana ara-panahy dia tombony lehibe ho anareo mpianatra mivoaka ao aminy. Koa dia manentana antsika rehetra piditra ny zanantsika itsika raha teo manana fikasana ao amin'izany ny tanora dia ampresiana mihitsy ho amin'izany sekoly FCKM Université FCKM Ravelzone izany. Ny ola dia efa 7 volana febroary 2024 mampiorina ny mino ny tenin'Andriamanitra izany tokoa no lohahevitra iombonantsika indray teo anivon'ny isahany FCKM amin'ity volana febroary ity. Alahady voalohan'ny volana androany ary alahady 5 manaraka ny epifania. Anio dia fanateram-bokatra izay hitarihan'ny fikambanan'ny mpihira zafindrony teo amin'ny FCKM Nosipatra antsika mpianakavy finoana rehetra. Raka izany dia misy ny rakitra izay tanterahantsika tsy miova ny fandaminana indroa ny rakitra ka ny rakitra ny valopy izay nozariana tamintsika dia arotsakitsika amin'ny fanatazan-drakitra voalohany. Fanatazan-drakitra voalohany zany no ametrahantsika ny fanateram-bokatra rehetra nomboka izao amin'ny titony ity raha tsy misy ny fiovana dia raha tsy nahazo valopy azy ianao dia tanterao arak'izay niny fonao ao amin'ny fiombonana amin'ny fikambanan'ny mpihira zafindrony anio. Misy hatrany ihany koa ny fandraisana ny adidy amin'ny karatra ho antsika mpandefanasany tompo rehetra. Mivelatra eto alohantsika riavana ny fanasana masina koa asaina ny mpandefanasany tompo rehetra vonina sy ny omana ampanahy iroso amin'izany fanasana izany avy amin'ny fiangonana vezana avy amin'ny fiangonana io satria izy tompo no manasa anao. Amin'ny alahady herinana io miditra intelo hatrany ny fanompoam-pivavahana amin'ny 9 ora, amin'ny 7 ora ary amin'ny 12 ora. Sekolalady sy ny katekomena dia amin'ny 7 ora sy sasany no mianatra ianareo. Mitohy hatrany ary tena mafisina ny fanajantsika ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Raha ny fobe FCKM dia namety lalana ny amin'ny tokony isiny izany 10 minitra ny fahasalamana zany fa mino zahay fa ao anatin'izay fahatsapatsika sy fampitsahivana fo tahaka izao no mbola tena hitandrovantsika fatratra ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ray metatra eo ihany koa ny fanasantanana amin'ny gel désinfectant, ny fandraisana ny hafanana indrindrindrindra ihany koa ny fanaovana arovava-orona mandritra ny fanompoam-pavahana rehetra. Tsy ho adino izany tao ao mahatsikaritra mandrakarivo zay misy hatrany tsy mitondra n'ilay arovava-orona dia ifanenjehana eny hoe ndana indray aloha io jerevo arovava-orona na koa tsika io tao ao dia rehefa eo mpanatanterana fanompoam-pavahana eo angamba aloha dia tsy fantatra fa dia ohatran'ny sepitra dia avahalatsaka izay ilay izy dia hotandrovantsika mandrakariva ny fanajana ny fepetra rehetra satria tena mbola eo ilay valanaretina Covid-19.
19 mbola misy atrandiavana ny almanaka antsika 2 ariary ny dépliant efa 100 ariary rehefa mirava sika tsy fainy zany filazana avy amin'ny sampana sekolalady lazana ny ray aman-dreny ny mpampianatra ary ny mpianatra sekolalady fa tsisy ny fivoriam-be ny alady feframbe-folo volana febroary ho avy izao mianatra kosa mpianatra sekolalady tsy misy ihany koa ny fianarana samma amin'ny ety volana febroary ety fa amin'ny volana martsa no anatanterana izany indray avy amin'ny sampana mpanazava stily fiantsoana fivoriana atsona ny komité fivondronana rehetra ho tonga fivoriana ny alahady 7 febroary amin'ny 10:00 to amin'ny trano fanitarana ambony rihana zay ihany koa rehefanao mamarina andrarahany fiangonana misy antsika ary maneho fa velona hiasa ao an'andriamanitra sika rehetra samy mahery iombona ho amin'izany asa masina izany amen sona tomponsika riavana noho ny fotoana omeny antsika fa ntsika mandray ny vaovao misaotra ny sekreteryntsika nanambara zay raha ny fiangonana izay fa misy taratasy filazamanjo tonga avao zao tia amin'ny finoana ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrisana ianareo fa ny avamalalanay andriamatoa raha John Narson Claude Roger de Nontimandry tamin'ny asabotsy 3 janoary 2022 rehefa nivahiny 2017 taona tetoato no ny vadiny ranjaika no ronirina ary malalany ratapo aminy sy ny fianakavininy vady amanjy zanany dia mateva zantartasy zany ny fametrana nofo mangatsika dia amin'ny alarbe ho avy zao dia zay rehefa no raharaha ny fiangonantsika mirosa avetrantsika amin'ny rakitra sy ny ditra tatazana dia ny hira fikambanam-pira zafindrahony avy eo ny 5 sy 300.
korana ianao zao zahay amin'ny fitiavanao anay mahafahanay na eny miasa fakarano simona mahafanay antso nandeha teninao fa rehefa mino teninao izahay ifitahina no azay sonao azay rahafakananotrana rano tamasy tamaso an'olonay fa velona andriamanitra dialeonay antso ny Jesosy tompotsika amonjay dia misolay ampiaraka manotrany etidy zany rehetra zany tompo tombany fahasoavanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Rehefa milalatra ny olon'ny tompo fitroloantsika zao ny fanasana zany dia manambara amintsika fa manarika lalandava alohan'ny fiangonana dia azo tompontsika izany hoe ny tompo izany mofinaina ity ny mofo izay midina avy tany an-danitra mba tsy ho fatsy izay mihinana azy izany mofo velona izay nidina avy tany an-danitra raha misy olona mihinana ty mofo ity dia ho velona mandrakizay izy ary ny mofo izay omeko dia nofoko ho fiainana ho amin'izao tontolo isizao manohy zany fombonana ao amin'ny tompo zany tsika riavana mitsangana asana atao amin'ny tompo ny vonitsika. Vehivavaka sika riavana fantatra efa tompony tompo sy mpanjaka amin'ny mpanjaka ianao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay eo anao avokoa ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ty ambonin'ny tany mibera sy mankalaza ary manome voninahitra anao sanandro sanandro ny anjely tsy mbiarina alina ny mpaminany ny apôstôly ny martiro ary olom-bo avitra efa sambatra any aminao ko avelao reny feonay mba iombona amin'ny feon'izy ireo misantatra sady ny fiobiana sy ny fanjakana manao hoe masina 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 Jehovah tompony maro eniky ny vonitra nahitra ny tany rehetra. Amen. Riavana hangena eo anateo tomposika zao ka samy andiny tena arokontsika najalalandava ny alohan'ny fiangonana dia azo tompontsika izany hivavaka mankina isika. Ry tompo rainay any an-danitro soranao zay satria mbola meno fotoana niombona latabatra aminao mampiorina ny finoanay ny teninao ary zany teninao zany no tsaronay ankehitriny raha miombona latabatra eto izahay misaotra tompo. Amen. Ary toy zao ny andarena tompony fanasana
ary ny arivany andro dia nipetraka hinana izy mba amin'ny mpianany iny. Raha mbola mipetraka hinana izy dia nalainy tompony mofo ka no vatsina roa izy raha isoandro ty ny tenako zao to fahatsarovanahy na oviana no mihinana ianareo. Dia nandrainy kapoka izy ary hoy izy trona rehetra ity fa ity ny rako da ny fanekena vaovao zay resaka ho any maro fa mialankeloko zao to fahatsarovanahy na oviana no misotro ianareo. Amen. Ry tompory any an-danitro indreto izay manao eto anatrihanao ny fahatsiarovana ny fahatongavany zanakao olona, ny fijaliany sy ny fahafatesany, ny fitsanganany avy tamin'ny toerany maty ary ny fiakarany tamin'ny boninahitra sy ny fifonany mandrakizay ho anay. Miandro sy mitara amin'ny fiverenana izay tompo, ka mba fenoany voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay. Da io aro tanteraka izao sakramenta masina izao ary mba ekeo endrika ilay fanatitra tokana sy tanteraka naterina indray mandeha monja ho anay teo amin'ny azy fijaliana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Ry tompory any an-danitro, aoka hiasa ny fanahinao masina, koa masiny ny mofo mba hanambara ny tena Jesosy Kristy, ary masiny toy izany koa ny kapoka mba hanambara ny rano Jesosy Kristy tomponay. Koa hiasa aminay any ny fanahinao masina mba hatsiarovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny rano Jesosy Kristy tomponay eto ampandraisana izao mofo sy kapoka izao. Fa ny fanahinao masina tompo no haharinao anay, amelomanao anay, hanamasinanao anay ary hanomezanao anay ny zavatra rehetra. Ko indrizay ankehitriny mivavaka manetry tena manao hoe tompo, tsy mendrika ny atao hoe zanakao aho. Tompo, tsy mendrika ny idiranao ambany tafitranoko aho. Tompo, tsy mendrika ny tsipona zay sombotsombo latsaka avy amin'ny latabatra ao akory aho. Kanefa hoy ianao hoe izay manatonay tsy mba ho laviko mihitsy. Amen. Hoy izao tompo handeha fa efa voatra avokoa ny zavatra resitro.
aoka hitsangana ny mpandray rehetra. Hoany tompo, raiso hano ity ny tenako. Zany atao fahatsarovanahy na oviana no misinana ianareo. Amen. Hoany tompo, trona rehetra ity fa ty nyrako dia ny fanekena vaovao zay resaka ho any maro fa mialankeloko. Zany atao fahatsarovanahy na oviana no misotro ianareo. Misaoran Jehovah ry fanahiko ary zareo tato anatiko misaorana ranomasina. Misaoran Jehovah ry fanahiko ary izay misy adonanao ny fitahiny rehetra, zay mamela ny heliko rehetra, zay sitrana ny aretinao rehetra, zay manafitra ny anao tsy dia ny andavaka, zay manarina famindram-posy fiatrananao, zay mahavokosoa ny vavanao, ny fataonaranao modina toy ny any voromahery. Misaoran Jehovah ry fanahiko ary zay reto anatiko misaora ianarany masina. Amen. Mipetraka isika ry havana dia tonga amin'ny fotoana andraisana ny rakitra sy ny kapoaka isika izao. Rehefa tonga amintsika ny tekonana ny olona dia mitsangana ny mpandray. Amen.
mba hiaretsangana ny fiangonana andray ny afatra sy nitsotra. inao mpanajana riavana ny afatra zay tononona amintsika amin'ny tean'io ity fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny tompo isika izay velona ka mbola mitendra mandra-piavin'ny tompo dia tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory. amen. tononona amin'ny anaran'ny tompo fiadanana ho amin'ny fiangonana ary fitiavana mba ny finoana avy amin'ny Andriamanitra ray sy Jesosy tompontsika ny fahasoavana ny ho an'izay rehetra tiany zao tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Dio l'Andriamanitra ny voninahitra amin'ny anaran'ilay Ray sy ny Zanaka ary ny Masina. Amen.